Coucou daholo tsika rehetrarehetra ety Antaninarenina indray nitondranay anareo androany. Somary miavaka kely satria vlog no ataontsika. Daladala aty amin'ity machine zany hoe za tena mbola tsy niditra casino hatramin'izay niainako, hatramin'izay niainako, hatramin'izay niainako. Dia hoy izy sy hoe test enao. Zay aka vola be zany zay androany a. Miaraka amin'ity namany aty misanjilany aty androany a. Tara amizay zany lisany mihitsy zany misy hoe interdit au moins de 21 ans, tena mbola latsaka izay lisany, dia aza mieritreritra ny hiditra aty mihitsy. Dia io mifiry taona moa io? 25 foana. 25 efa midaloka firy taona. 25 ans. Ndao iaraka aminay ohatry ny ahoana zany a ato anatin'izany casino Alliance ny anaran'le le casino idirantsika androany a, sady ampiseho ihany koa tratra koa ndritra zay vao niditra casino. Indroa zay niditra casino fa tamin'ny voalohany nahazo 1 milliard koa tsy fa deux angamba ny eritrereto. Efa niditra casino fa de oh, za mbola tsy fantatro. Oa, mbola be dia be ny zavatra tsy fantatrao aminazy. Oh, za tsy Mbola misy vie intérieure koa mbola tsy fantatrao. Le casino nalehanay nge casino gasy. Ka zay ara casino gasy marina. Za efa nandeha le machine soa kely reny, fa le mba le raidraitra ohatra zao zany mbola tsy nandehananay mihitsy. De lasitsika hita re, tsy manino. Sora bitsika ipipi kaka. Oh, jerena koratambakana be. Tana sendra vao tafidina casino. Averina foana ny antony ty vidéo ty, tsy sanatria hoe dia ampirisika anareo hoe manova milokana. Fa izy ity zany kilalao ohatran'ny kilalao rehetrarehetra. Alavoly anankiray azo atao ihany koa. Izy isika tsy mbola nanontany tena ohatry ny ahoana ny ao anatin'ireny misoratra hoe casino, machine à sous ireny. Isika moa zany mbola tena hoe mbola tsisy ninona fantatra sy iva mihitsy ny ato anatin'ity toerana ity. Dia aleontsika angataka responsable, misy responsable na salle ato, dia aleontsika angataka any aminazy ohatra ohatry ny ahoana sy ohatry ny ahoana ny fomba filalao, fa sao dia very eto be kitikity. Io ary manomboka hi-bloquer sahady ny zavatra ataon'ilay iva be ty. Vorona! Salama tompoko. Tonga soa atao machine à sous Alliance, misy afaka anampiana madame? Ah, zany hoe lalao aloha zay. Lalao. Ny tena marina, mbola tsy fantatray mihitsy hoe inona ilay zavatra ho ataonay, satria tsisy ninona mbola fantatray momba le machine sy ny rehetrarehetra. Zay manana karazana machine maromaro a, misy roulette électrique, misy machine vidéo. Tamin'ny voalohany izy jeton fa zao efa incrémentation. Dia manana Aladdin zay a. Mora milalao an'io sa sarotra? Oui, mora milalao an'io. Partir an'ohatrinona no manao? À partir ny 10 000 ariary efa afaka milalao. Aleo 1000 tsika zay. Anao 1000 tsika. Zay six sa 1000 1000? Ataovy 1000 1000. Kina vidina ny jeton? Carte ny vidinareo a, dia asiana crédit ana 10 000 ariary, 10 000 ariary. Tairo ary dia mbola ampianarina sesa zay tena tsy fantatra. Pas de souci. Nareo ve raha misy olona dondrona be ohatranay saka miditra dia ampianatra an'ireo machine? Mianatra an'ireo machine. Ohatran'ilay télécarte taloha ireny. Merci ndao araka. Ndao ary zany. Somary mijalijaly kely zay fa sambasamba zay vao mba nampiasa an'ity atao hoe micro ity. Ay, créadriel faly be zanako raha mahazo an'ity, dia hividy an'ity ato an-tranonay aho. Taona filalaovana azy. Ty atsofoka. Ohatran'ny maka vola any amin'ny banque. Atsofoka aloha. Donc vous avez 10 000 ariary. Dia Le but an'le jeu aloha ohatry ny ahoana aloha zany hoe inona? Combinaison d'image le izy. Zany hoe le combinaison atao zany zay itovizan'le a a a a a zany. Ny important aloha manomboka avy aty alohana le izy, fa raha eto ampovoany eto no manomboka le izy dia tsy mahazo nareo. Manomboka aty alohana le combinaison. Dia arakarak'izay combinaison ameny eo fa tsy voadéfini le izy a. Fa rehefa tsy tadidy dia jerevana ato amin'ny help. Ay ve misy an'ity masoko ty an'ity? Ay ve mba misy an'itony ihany? Tactile. Dia misy eto bonus, rehefa miseho ty bonus ty a, dia kosehanareo ty. Dia mivoaka le génie. Dia eo izy manome an'ny zavatra. Zany avy eo. Dia raha ohatra indray sendra bonus iray manontolo daholo indray? Dia enga anie mba tsy hivoaka le jackpot. Ay, dia jackpot zany? Ah, jackpot, jackpot, jackpot. Dia rehefa milalao a, dia spin. Le bet 1 le 30 crédit. 30 crédit, oui. Dia raha mahazo amin'io dia mahazo ohatrinona? Arakaraka le combinaison na image ny anomezany an'le gain. Dia eto ny ahitanao an'le gain, eto amban'le win eto. Tsy haiko raha azokazona averiko azavaina ihany le ramatoa ty mantsy tena mahay manazava be, talenta le fanazavana. Zao zany aloha le izy a, anao combinaison d'image tsika. Raha K zany zao eto dia K K K K K zany zao zany bon jackpot zany a. Ay, mbola tsy andray. Tsy lettre le izy fa matetika image ny apetrany. Miankina l'image ny azonao. Ok, j'ai encore rien compris. Tena mety a ny théorie mantsy de talentanay, fa aleotsika anao pratique. Combinaison d'image le izy e. Zay, ok, combinaison d'image, samy mahay mijery sary daholo, tsy mila voatery mahay mamaky be. De le izy koa a tsy voatery hoe hainao fa tonga de ampisehony. Raha mahazo ianao a de tonga de miazo eo amoininy, rehefa tsy mahazo ianao de averininao ahodina indray le izy. Ka le izy tsisy hoe stratégie hoe ndeha ataoko ohatran'izao, fa tena resa sanjila fotsiny tairo ary ananantsika. Zahay rehefa mamoaka tiratira tantara. Tonga le jeu. Ty tsara sanjila be, tsy voanako le nomboka lalao tao zay roa 1000, 1000, 2000 ariary a. 2000. 2000. 1000 avy. 1000 ny anao, de 1000 ny anao. Alany ny anao de nendria. Io zao ny anay a 60 nganareo. 160 760. 175 000 ariary mahery kely eo. Tongava milalao de azo njaranao ianao de tsara sanjila efa natsondry. Faveriko. Aiza moa le anankiray le hoe sena? Koa reto indray misy mystery jackpot. Taro re essayer anankiray indray tsika e. Ny carte rehetrarehetra afaka lalaovinareo amin'ny machine carte ankoatrany roulette sy ny incrémentation rehetra. Fa le izy zany mitovitovy daholo ihany fotsiny. Combinaison d'image daholo fotsiny le izy, zay daholo. Ily koa aloha kirehadrehatra ah. Fantena farany raha makaty zany de mahazo sakafo, de mahazo boisson. Ianao ve tsy naraka teo? Averiko ihany. Telefona fournisseur kisoa teo de varina be tany. Les boissons à partir any amin'ny midi de efa afaka miconsommer bière. Gratuitement? Gratuitement. Anankiray ihany? Oui, trois consommations, oui. Ay ngato rehefa avy eo tsika hiaraka hihinana, inona ty lisany hohanina? De misy vary sy laoka, de inona zao laoka? Tsy zavatra hafa mihitsy rehefa inona zao laoka ao? Zay alefa zareo avy any amin'ny Carlton satria avy any ambany izy iny miakatra mankaty. Ay moa nareo tsy aty Antanarena ihany e? Tsy aty Antanarena zay fa misy etsy amin'ny Melissa, de misy ao amin'ny Carlton. Za mitendakana be fa za mahikoza ndraiky tendre za anao an'ity. Zay a tactile ty, de ny avantage nyity jeu ty rehetra ihany ilalaovana anazy, fa kosa afaka tazominao. Ohatra zao ny combinaison ameny a mademoiselle daholo iny iny iny, de misy midéfile be any, de afaka tazominao le izy mba hijanona le mademoiselle. Ay andraso, le mademoiselle mety na ty fitombenany ty na ty satrony Fitombenana ty. Indray izy fitombenambenambenambenana. Ay ok, fa tsy hoe ny lohany de ny tanany de tonga de botiny. De ty indray a bête an'ity tsy 1 2 3 ohatran'le tetsy, fa ty somary avoavo ty, tafiakatra hatramin'ny 500. Le bête zany le lasa mitombo ny Bête vola. Zany a le vola ampiasanao déduisevanay ato a mba hilalovanao. Ty zany milalao sanjila voka be. Makarara kely. Ay, sao de simba etsiny kiny manicurako tsara tare. Aloha ihany le génie ihany ohatra ny mety tamintsika sindre, fa misy tena hoe ity ny mahatsara sanjila anazy. Matetika ny olona tonga ato tsy resaka an'izay zany, fa misy hoe tia mihitsy ny tena jeu tiany, de eto foana izy, na misy jeu proposena anazy ary de eto foana izy eto. Le taty zay nahazoazo matetika. Ah, iny vao mba nisy. Mahazo 15 jeux gratuit nareo. Ay. Nikena ny start 15 jeux, de tsisy kitianareo fa mijanona eo fotsiny. Ay, mandehandeha azo. 15 jeux gratuit a. Iny za zao ray a. Mitambatra eto ny win io zao, nahazo be dia be nareo, tsisy ninina kitianareo mihitsy eo fa mandeha ho azy rereo izy. Hitako le olona tianitiniko. Tena tiany lehilahy ato indray a io King Kong io koa be bonus be. Fa ny tena tsara amity aleo ary tsy mikitika zany, de amizay tsara sanjily. 100 000 zany zao ohatrina zao zay. 2000 fois 10, efa 20 000 ariary zany a. Mafy le. Efa misy manao poker am'le 500 000 ariary ny kavy e, de sorena be rehefa Ianako zany kosa ve retsy ny enona re zara concentré be. Yeah, country girl. Ty zany jeu fa tsy manao nininona ianao fa miandry anao manan-karena fotsiny. Ke hoe tsy manao nininona mahazo vola fotsiny. Iza moa nodina reto hoe za sa reto? Tsy arako tsotra. Fa izy ty moa zany tsy mba misy volume. Zay nge olona filoka be. Resaka ka atahany. Zay lany. Na 5735 nareo a, na 50 57 350 zany. Lolo ty. De afaka mitombona indray le. Ndao indray lalao hafa. Ndao amizay ndeha hilakanina amin'ny valosoa. Oay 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 retsy ka tamana ve? Iza indray? 200 000 ariary. Mahafinaritra ihany ilay izy amin'ny lafiny ray. Nahazo 600 zao zay. On est riche, mon Dieu. Oh. Père, alefaso ihany ary. Mesdames et messieurs, faites vos jeux. Raha hoe paty zao a, juste comme ça, hoe raha ny hitan'ny masonao hoe ohatrinona zao betsaka indrindra? Olona iray namoaka 17 millions d'ariary. Inona le jeu? Le nilalaovinao, Mega Kong. Dia avy eo namoaka 6 millions d'ariary indray, deux bonus nilatsaka indroa anatin'une journée. Ohatrinona amin'izany mety ny lalao? Mety ny lalao amin'izany eo amin'ny 900 000 ariary eo. Eny e, ça vaut le coup e. Ça vaut le coup. Fa kosa ianao misy fotoana afaka milalao ery eo amin'ilay rouleau lalaovin'io madame io. Fa ohatra ianao mampiditra 20 000 ariary, possible be ny latsahan'ny 10 000 crédit raha amin'ny ariary 100 zay 10 000 crédit zay 1 million d'ariary, raha amin'ny 200 zay 10 000 crédit zay 2 millions d'ariary. Possible ny 20 000 ariary azahoana an'izay. Dia azagaga raha ohatra tsy hitako mihitsy le vadiko, dia latra zao hono izy teo. Tsy akiantsoantso fotsiny, aza alaina fotsiny numéro anay tsy akiantsoantso ao ve iny zay mitodika any aminy ina ny vality. Ye, hanao jeu faraparany zay, hanao jeu farany izay satria efa elaela ihany nijanonanay tety zay koa efa makety za. Azo lazaina zany mahafinaritra ny milalao kilalao toy itony a. Zay raha kesa dia mametraka mandra-pihaona mandra-pitafa ho antsika rehetrarehetra indray, dia ezahana asiana matetetika ny expérience am-piainana ohatran'izao hoe inona avy ny kilalao mety mahafinaritra. Tongava milalao raha ohatra hoe mety mahaliana anareo a. Zay foana le izy ataovy ampahendrena foana fa efa mijerijery zay sao dia hoe kala Iantso Bo Martin nampianatra anay andeha hiloka be zava-doza, fa ataovy ampahendrena foana. Ety Antaninarenina dia araka ny teneny teo ny Melissa, dia ery amin'ny Carlton ihany koa misy casino ohatran'itony. Tsy voatery vola be foana no entina fa ohatra hoe mba manana 1000 dia andao mba hanala azy, sakafo atoandro sy ny boisson rehefa offert. Bye bye.